Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faharoa ambin'ny folon'ny volana febroary 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata fahatelo ambin'ny folon'ny volana febroary 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny fampitandremana ho an'ny alondrano mitandrema sany isika rehetra izay mampiasa ny ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anoratandrifin-drahona mety harankotroka ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora Anonjabe ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 1,4 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anoratandrifin-drahona mety harankotroka ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora Anonjabe ny ranomasina avy ny onja 1,2 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny taolany aro anorana tandrifin-drahona mety harankotroka hatrany ny andro ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora Onjabe an-dranomasina avy ny onja 2 metatra hisy alin-drano avy atsinanana. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena andrahona misitokotoko ny andro ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora Hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Herin-dranomasina, avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,6 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo. Motsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hisy tandrifin-drahona vitsy any avaratr'i Toliara. Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anora tandrifin-drahona mahalana ny andro, indrindra any avaratr'i Morondava. Ho avy atsimo ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny rivotra manakaiky an'i Morombe. Ho avy avaratra kosa amin'ny ankapobeny any ankafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Andidim-panonja na an'onjabe an-dranomasina avy ny onja hanodidina ny iray metatra hatratra 2,4 metatra manakaiky an'i Morombe. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Anoratandrifin-drahona mety harankotroka ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nadim-panonja ny ranomasina, an'onjabe indraindray, avy ny onja 4,4 ka hatramin'ny 1 metatra, hatratra 1,5 metatra kosa ao anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby an'oram-baratra ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nadim-panonja ny ranomasina an'onjabe indraindray, avy ny onja 4,3 ka hatramin'ny 4,8 metatra, hatratra 1,5 metatra rehefa ao anaty oram-baratra.